Ye, salama daholo a. Ataoko vidéo mihitsy ty zavatra ty fa ohatrany tsy mivoaka tsara le izy amin'le soratra e, ho an'ny sasany zany. Manoloana an'le zazavavy maty hoe nanala zaza hono. Ny fahamarinany moa tsy tena haiko loatra hoe tena zay marina ve nahafaty an'le zaza, fa za mba te haneho ny hevitro fotsiny zany amin'ny maha-mpanabe anaka momba an'le izy. Ho an'izay mbola tsy nahita zany, de be dia be ny resaka mandeha zany teto amin'ny Facebook mikasika an'iny tranga mampalahelo iny. Samy nahita daholo angamba ntsika hoe nisy zaza teto maty, de zay nahatonga le izy, ka tsy sanatria mofotamandry akory za fa maneho ny hevitrako zany za mampanabe anahy. De za zao zany le zava-misy, zazavavy 15 taona zany, classe de troisième, mipetra-drery izy io fa any ambanivohitra ny ray aman-dreniny, de izy no voalaza fa maty vokatry ny fihinanana fanafody nieritreretiny hoe hanala zaza, zany hoe bevoka zany hono io zazavavy io. Zavatra teboka vitsivitsy zany tiako tenenina eto. Voalohany zany, de mbola voasokajy ho zaza zany 15 taona zany, na ny anatomian'izany, na ny tranon-janaka an'izany, na ny fisainany, na ny rehetrarehetra, de mbola zaza zany. Zany hoe ny zaza de tsy mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy, na hoe ny mety na ny tsy mety. Donc tsisy ady hevitra zany fa zaza izy, na bevoka izy na inona na inona, zaza izy, Na efa mahay manao firaisana ara-nofo de zaza izy, zaza zany zay. Faharoa zany, na nekeny na tsy nekeny le firaisana ara-nofo, de herisetra amin'ny zaza zany no nanjo azy, zany hoe zaza tsy ampy taona no nanaovana firaisana ara-nofo zany hoe ny mineur tsinona mora manipulena, de mora tambazana, de zay afaka manaiky ny lehilahy zay tonga eo aminazy eo izy zay zany. Rehefa zaza ianao, de na manaiky na tsy manaiky, hoe izy ange nanaiky e, eny, fa ny zaza mora tambazana. Hitanareo tsara ny zaza reny, rehefa andeha hivoaka anareo de mora tambatambazanareo, Mora tambatambazana, de mora arirarira zany ny zazakely. De hoe na sambany zany izy na imbetsaka no niaraka tamin'olona, de hoe bevoka, de tsy hainy akory zany ny manisa andro, tsy hainy akory mbola miaro tena hoe mety habevoka anakahy ty na tsy, satria zazakely loatra, Zay zany le izy, na indre mandeha tsy fantatra antsika, na imbetsaka, na hoe efa fanaony, tsy idirako zany iny, fa za te hampiteny amintsika, te hanoro antsika fotsiny hoe tsy mbola mahay manisa daty izy. Misy raha antsika efa olo-dehibe io mijabaka, mbola tsy mahay miaro tena izy hoe hampiasa an'izany fimailo zany, na condom, na capote, mbola tsy mahay manao an'izany zany, fa zaza 15 taona izy. De moa zany ny tena loza de ny vohoka aloha loatra de mitarika tahotra, natahotra zany izy tao, mety natahotra, mitahotra, mitarika henatra, mety menatra izy tao tamin'ny fiarahamonina koa, de mitarika fahadisoam-panantenana, satria tadidio fa izy nalefa ny ray aman-dreniny nianatra namonjy ville, de nefa zay zany zavatra nitranga, satria fiarahamonina misy antsika de fiarahamonina tsy mba honena, fa fiarahamonina manameloka sy maneso ny voa, tena malaky miorakoraka hoe nihinan'ny fatiny zay, de ary indrindra fiarahamonina manao tsindrio fa lavo, efa voa zao le olona mbola tsindrio foana, Tena hoe zay zany eto amintsika eto e, tena enjana be tsika amin'le resaka fitsarana, manao jugement zany, lasa mpitsara daholo ny olona, de zay zany le izy. Fiarahamonina mampatahotra ny fiarahamonina misy antsika, tsy mba fiarahamonina mahonena, tsy mba fiarahamonina manampy sy mifanohana, fa tena hoe mifandatsa, zay zany zavatra misy eto amintsika. Et alors, inona zany ny atao manoloana zany? Voalohany indrindra aloha, tsy fotoana fanomezan-tsiny zao. Mamelà anareo hiteny fa hoe hiteny an'ity hoe mandri-piadanana anao aky ry zazavavy kely a, 15 ans ndry a, hita hoe malahelo zany za amin'le zavatra nahazo anao, malahelo zany za, mirary fiononana feno andray aman-dreny, fianakaviany sy ny havany rehetrarehetra. Tsisy hadisoanareo zany, nareo ray aman-dreny sy ny havana nieritreritra hoe alefa mianatra izy, manao sacrifice, de zao anefa ny zavatra mitranga, de akory atao? Mafy zany maty havana zany, mandevin-janaka zany mafy, de tena hoe mirary miombom-po aminareo zany za, enga anie Andriamanitra ny fiadanana hanome fiononana anareo, de hanafy hery anareo amin'ny fikarakarana rehetrarehetra. De ho anareo manan-janaka vavy, ho antsika moa zany manan-janaka vavy, resao matetika le zanaka anareo vavy de mbola kely, anehoy fitiavana izy mba hifandray aminareo zany isan'andro isan'andro, zany hoe aleo miresaka mandrakariva amin'ny zanaka vavy, anontanio momba fitiavana izy, satria raha vao feno 9 taona eo de manomboka mitsiritsiry fitiavana, manomboka manao petit copain, petit copine. De satria naturel ny fitiavana, tsy azo sakanana, tsy azo hoe ah, tsy avelako manao an'izany ny zanako, satria raha voasakananareo io a, de vao mainka hanafina zavatra aminareo. De rehefa misy sipa izy, de ampianaro hoe ohatr'izao ny mahabevoka, ohatr'izao ny tsy mahabevoka, satria ny any an-tsekoly tsy mampianatra an'iny loatra raha tsy any amin'ny troisième. De nefa ny zaza 9 ans de efa manomboka te andrakandrana. De ho an'ny fiarahamonina zany ty, hoe tena hoe faran'izay fahotana mahafaty ve le bevoka tsy manambady e? Manina atsika masika be mihitsiny? Crime ve zany? Ratsy noho ny famonoana olona sy ny mangalatra ve le bevoka tsy manambady? De efa maninona ny ary fianakaviana zany sy ary fiarahamonina rehefa hoe mère célibataire? Satria hoe manala baraka, satria hoe mamenatra, satria hoe tena hoe solafaka, ohatrany hoe manao parfait be zany daholo zany tsika. De mananjanaka vavy za miresaka aminareo io a, za tsy hoe mampirisika ny zanako bevoka sanatria zany, fa efa nambarako ny zanako mazava tsara hoe raha sanatria ka mitranga zany, de fahasoavana zafikely zany, fahasoavana be dia be. Ny olona tsy mahatratra zafikely a, fahasoavana zany amiko manokana zany, ary misy olona tsy mety mahazo zaza mihitsiny. De ny vehivavy bevoka tsy manambady reny koa zany a, de matetika lasa mère célibataire, ary miezaka izy ireny mamelona ny zanakany. Ary indraindray raha misy mère célibataire tena hitanao mihitsy hoe manao défi maharesy ny olona mivady anankiroa mihitsiny a, noho ny parent anankiroa, miezaka zany, satria izy ireny de mandray lesona. De farany zany a, de mieza mizara secret amin'ny zanaka. Aza manafinafina an'izany secret zany nareo amin'ny zanakareo, satria rehefa mizara secret amin'ny zanaka anareo nareo, de tantarain'ny zanaka anareo secret koa. Ohatra zao hoe za manokana, zanako de teneniko ny karamanay mivady, ny olana anay, fankahitanay sy ny vadiko teneniko andreo, bêtise nataoko tamin'ny kely sy ny sisa. Mampime mihitsy ny zanako a, za tambola kely mipipita anaty laona, tsy adiniko mihitsy zay. De nanontania mamako hoe fa nanina anao mipipi anaty laona? De hoy za hoe nisy olona ho atao amin'ny WC, fa de tena hoe te andrakandrana, bêtise tsisy oatra zany, de tsy afenina ny zanako zany. De zay zany midika hoe olombelona za, tsy lafatra za, fa miezaka hatrany hatrany. Fa raha mbola le perfection imaginaire le nareo endry be, le nareo tsy nanao bêtise, inona sy anareo sy lazainareo amin'ny zanaka anareo, de tsy fanabeazana zany, tompoko lahy sy tompoko vavy, fa zay ny atao hoe mijery film zany ny zanaka anareo, satria nareo manao film, de le film tsy mety vita. Atoroy zanakareo fa ny fiainana tsy perfection, tsisy fiainana tonga lafatra, fa sady atoroy anazy ny tantareo anazy hoe ianao koa tsy tonga lafatra, fa aza miseho hoe tena ianao ny tena izy, satria le zanakao tsy tonga lafatra, de matahotra izy, de mandainga aminao, tsy honnête aminao ny zanakao. De zay zany le tiako tenenina androany a mahakasika an'iny a. De tsy fotoana ny fanomezan-tsiny zao a, tsy fotoana ny zazana hoe iza ny diso a, fa fotoana ny fanabeazana. De zay ny izarako aminareo. De tsy tonga lafatra koa na za le mizara raha, fa zay ny mba kely fantako, zay ny fitazaina ny zanako. La vie continue. Raha sendra solafaka ny zanakao, tsy fotana mahafaty zany, fa ny tena loza de hoe le zanakao migadra, le zanakao mangalatra reny, de ianao ny amerde anaty bary. Fa ny zafikely, tompoko, de fahasoavana zay. De aza adino manao j'aime amin'ny page tsika. De amin'ny manaraka indray, bye bye.